Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô, noho ity volana vaovao izay atrehanay ity, izay andraisanay lohahevitra vaovao a, dia ny lohahevitra manao hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Koa ataovy manakoako am-ponay indray Tompo ô, ilay famonjena izay efa hitanao a, satria olom-boavonjy izay a, ka velom-piderana sy fisaotra anao manakariva. Koa mitenena anao Tompo ô, fa vonon-keno izay mpanomponao a, misaotra Jesosy teny tonga nofo ô, Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro alarobia iray desambra 2021 ity dia bokin'ny Mpitoriteny toko faha-11 andininy fahasivy ka hatramin'ny fahafolo. Mpitoriteny toko faha-11 andininy fahasivy ka hatramin'ny fahafolo, vakina amin'ny anaran'i Jesoa izany. Mifalia ry zatovo, dieny mbola tanora ianao. Aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao, ka mandehana any amin'izay sitraky ny fonao ary izay jeren'ny masonao. Nefa aoka ho fantatrao fa ho entin'Andriamanitra hotsaraina ianao amin'izay any rehetra izany. Koa esory ao am-ponareo ny alahelo, ary avilio tsy hikasika ny nofonareo ny ratsy, fa ny fatahorana sy ny fahatanjahana dia samy fahatanorana sy ny fahatanjahana dia samy zava-poana. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia amporisihin'ny bokin'ny mpitoriteny isika hifaly ary hifaly hatrany. Mandehana any amin'izay sitraky ny fonao sy jeren'ny masonao. Nefa aoka ho fantatrao fa entin'Andriamanitra hotsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Entin'Andriamanitra hotsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Ny fifaliana izay ankasitrahan'Andriamanitra ry havana no aoka ho fifaliana ho tanterahako sy tanterahanao. Satria ireny fifaliana ireny dia zava-poana ihany raha tsy ao amin'Andriamanitra. Ny fifaliana ao amin'Andriamanitra no fifaliana mandrakizay. Iza moa no manana ny fifaliana ao amin'Andriamanitra? Ny olom-boavonjy. Ny fifaliana ao amin'Andriamanitra dia ny olom-boavonjy. Hoy i Mosesy mantsy amin'ny firenen'Israely, izay tokony hotsaroantsika indray sy hanaovantsika zava-dehibe ny famonjena izay vitan'Andriamanitra tao amin'i Jesoa Kristy, Deoteronomia toko fahatelo amby 33 dia Deoteronomia toko fahatelo amby 30 dia ny andininy faha-29 Manao hoe, Sambatra ianao, ry Israely! Iza no tahaka anao, ry olona voavonjin'i Jehovah? Sambatra ianao, iza no tahaka anao, ry olona voavonjin'i Jehovah? Ampingan'ny famonjena anao sy sabatry ny voninahitrao, Hikohanao ny fahavalonao, ary ianao handia ny fitoerany avo. Ny olona voavonjin'i Jehovah, izany no sambatra. Ampingan'ny famonjena anao ny sabatry ny voninahitrao. Ny olona voavonjin'Andriamanitra no sambatra sy faly ka manana anao fifaliana maharitra mandrakizay an! Miteza ianao hanatona an'i Jesoa Kristy. Miteza ianao hino an'i Jesoa Kristy. Miteza ianao hitoetra tsara ao Aminy. Minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo an, fa ny fifaliana any no maharitra mandrakizay. Ary miraha amin'i Jesoa Kristy na inona na inona no nataonao na amin'ny teny na amin'ny asa, ataovy amin'ny anaran'i Kristy izany an! dia hanam-pifaliana mandrakizay ianao sy hitoetra tsara amin'ny tena fahasambarana mandrakizay satria sambatra ianao satria olona voavonjin'Andriamanitra satria ao amin'i Kristy irery ihany no misy ny famonjena. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô satria ny tena famonjena sy fifaliana dia ao amin'i Kristy. Ampitero amin'ilay zanakao izay aho Fa izy no efa niteny hoe, Fiadanako no omeko anareo, fiadanako no avelako anareo. Ny sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka ary Fanahy Masina izao a! Raiso amin'ny fifaliana sy fitiavana izany. Fiadanana anie ho an'ny rahalahy ary fitiavana mbamin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo a! Ny fahasoavana anie ho amin'izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.